Moto Plus tianetsika malagasy ankafizo ny Moto Plus miaraka amin'ny logité. Ankafizo ny logité miaraka amin'ny fromage la vache qui rit. Sady matsiro no mampazoto homana. Ho fafinaretan'ny ankohonanao. Tilcor, un véritable atout esthétique pour votre habitat. Différents colorés disponibles en magasin. Batimax. Tilcor nolotranao ny logité. Bonobon vous présente logité. Bonobon est un biscuit croustillant recouvert de pâte de cacahuète enrobé d'un fin chocolat. Bonobon rempli d'émotions. Bonobon. Mandroatra tsara sady madio ny lambanao miaraka amin'ny savony Rim. Injato ariary na valonjato ariary. Rim, lay savoninao vita malagasy. Ny dentifrice force no ampiasaintsika hitazomana ny nifitsika ho salama sy mafy tsara. Dentifrice force, nify matanjaka, tsika mamiratra. Dentifrice force manolotra anao ny logité. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Tonga soa ato anatin'ny logité amin'ity takarivan'ny zoma 7 aogositra 2024 ity manolotra ny araba tompoko kilasy tompoko vavy sainam-panajana isika anaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany eto amin'ny Dream. Toerin'ny fokon'olona eny amin'ny fokotany Antsararay Ambohimanarina ny fanoloana ny sefo-fokotanin'izy ireo izay teny midina avy amin'ny sefo distrika Antananarivo fahaenina. Araka izany dia tsy navelan'ny olona natao ny fifamondram-pahefana na izany aza dia nanazava andanin'izay ny ministry ny atitany fa azo atao ny manolo ireo olom-boatendry araka ny fanazavana tamin'ny andro lalain'Andriamasy sy misa razafin-jatovo. Vao maraina dia efa tome folona ity tany malalaka akaikin'ny bron fokontany Antsararay Ambohimanarina ao anatin'ny boriboritany fahenina Antananarivo renivohitra ity. Antony raha araka ny antsantson'izy ireo dia tsy manaiky ny anesorana sefo-fokontany ny olona ity. Ny andreto zay satria tediavin'olona sorona ato ny présidentanay. Inona ny antony? Tsy fantatray ny antony. Fa zay tsy resaka resabary ny voriana eto fa nitselan'ny présidentanay. Fa maninona izy ny tsy alany eto nga izy nanao ratsy sa nanao tsara? Présidentanay mahita ny elakelatranonay rehetrarehetra ireo sy mahita ny fahoriana eto. Farany ankoatran'izay tsisy mirarahana ambany tanàna. Présidentanay ihany présidentanay fa tsy miala eto izy fantatray. Ka ohatrany hoe manohitra ny fanapa-kevitry ny fanjakana zany nareo amin'izany? Tsy manohatra izay satria soa vita amin'ny présidente eto dia tsy miala eto izy fa eto foana ny tianay. Hatramin'izay fizarana fanampiana zay zany tsy mbola nisy olana mihitsy ety aminareo? Tsy nisy olana mihitsy. Tsy navelan'ireo olona marobe teo ivelany natao ny famindram-pahefana teo amin'ny sefo-fokotany am-Perinasa sy ny olona nitendren'ny tompona anaikitra avy eny amin'ny distrikt'ny Antananarivo fahenina isolo azy. Misy mpandona président fokotany dia za zany soloana dia efa tonga le décision rehefa tsy nankatahandreo olona zany dia hoe inona ny antony nanalana ny tena dia izay fotsiny mahatonga le olona savorivory izay amin'ny rahalahy efa niresaka tsisy hoe tsy hanao passation na anona fa fanaraka hoe hanao passation fa ny olona mihitsy no tsy manaiky hoe inona ny antony nanalana satria 5 taona teo mipetrako teto an'ity fokotany ity tsy mbola nisy na zavatra vita teto efa be dabe ny zavatra nisoa azo miboaka efa be dabe dia ohatrany hoe tonga dia miala fotsiny ihany dia izay mahatetra an'ilay olona inona ny antony nalana izay nangatahan'ny olona zany. Zany hoe raha tsara zany le olona napetraka soloanao efa eo? Efa eo le olona io izy efa eo dia efa an'izy avy amin'ny préfet de police. Fantatra mihitsy ny antony? Tsy fantako ny antony zany. Tsy fantako ny antony. Décision efa azo ny décision. Dia tsy fantako ny antony tsisy antony ao. Samy efa vonona no ny famindram-pahefana nefa nrotonta. Ponina ety ihany rahateo ilay ho sefo-fokotany vaovao ka tsy nisy ny fandirana. Na izany aza dia tsy mbola tanteraka aloha ny famindram-pahefana. Zany no voateny fotsiny koa nitondra ny taratasy zareo hoe
nampanatsoana tena amin'ny firaisana nameny taratasy de ity no toerana zay ametrahana de niona zay mirahalahy omaly de nasehoko azy ny taratasy ko ety ny taratasy ana ohatra zao de niresaka somatsara zay indray tsisy olana ny momba nay rolahy azoko le ametrahana anao tsy ponina ety ponina eto mihitsy ary zana tany ary tompo tany de anao le niresaka tamin'ny iza niresaka taminao de ina ny mission anao zany napetraka zareo missionko ny taratasy nasehoko teto amin'ny fokotany fotsiny ety zany ny andray toerana eto aony nampatsiasady ny ministry ny atany sy fisinjaram-pahefana fa azo esorona ka soloana ireo olom-boatendry ka tsy mahatanteraka ny asany na manao adisona resaka manamafy ny efa voalazan'ny filoham-pirenena fa esorona ireo sefokotany nanao adisona sy nanao kolikoly raha misy ny chef fokotany na tsy chef fokotany ihany fa na mpiasa mpanjakana na gouverneur rehefa tsy manao ny asany amin'ny ara-dalàna dia tsy miendrika eo amin'le toerana izy fa dia soloana tsy solany zany zavatra zany raha ny tena marina ny tokony tany amin'ny volana avril tany tsika nefa nanao fifidianana amin'ny fokotany fa nambarako taminareo zay saingy noho ity zava-mitranga manera-tany ity dia mbola tsy afaka nandeha tamin'izay tsika rehefa tonga ny fotoana rehefa afaka ny fotoana amin'ny ty ady amin'ny coronavirus tika hita hoe afaka miroso amin'izay zany ny fepetrara-pahasalamana ny tena mibaiko an'izay manerana an'izao tontolo zao seto amintsika mihitsy dia miroso amin'izay amin'ny fifidianana zay tsika io moa fanontanianareo hoe mbola hoe mifidy telo ve le fokon'olona de ray ve ny fidinareo ao amin'ny district ny lalàna ny tompoko dia mazavy ray no fidin'ny fokon'olona de iny ny constatena fa tsy misy telo zay ny lalàna mipetraka amin'izao fotoana zao tsy lalàna vaovao zany fa lalàna efa elaela ihany andrasana treto ny fanamarinana ny antony izao fanesorana sy fokotanina tsararay ambomanarina izao hatramin'izao nyratana izao dia mbola andrasan'ny olona tsy azo ihetsika sy tsy hanao ny famindra-pahefana sy fokotanina tsararay ambomanarina na dia nisy aza ny fampiantsony sefy distrikina Antananarivo fahenina azy ho taterina amintsika eto ihany ny tohiny mitoetra ny kosa ny savorovory no ny lesika eo amin'ny fandrafetana ny lisitra ireo olona tokony hisitraka ny vaditsinjo andian'ny faharoa maro ny olona marefo izay tsy mbola nahazo fanampiana avy amin'ny fanjakana nandritra ny krizy ara-pahasalamana no ny fisian'ny kolikoly sy ny fitakiana vola ataon'ny sefokotany sasany any Tomasina ny roatra ary ny poniny Tomasina nakeny amin'ny borapokotany misy azy tsirairay nangataka fanazavana mikasika ny zava-misy marina mitondra ny vaovao momba izay amintsika Ianarabarisoa sy Doda Rajarinjato ary Iremy Prudence. Tsy tao amin'ny toeram-piasany ny sefokotany izay saika angatan'ireo mponiny Toamasina fanazavana mahakasika ny fizarana ny vaditsinjo anjehan'ny faharoa androany. Terena andovola 102 ariary ny olona tsirairay vao mahazo sitraka ny fanampiana. Gaga ireo vahoaka tsy fantatra mazava ny antony andoavana ilay vola isaky ny garine pokotany. Misy olona sasany aza mandohatra amin'ny 3,5 sy 5,000 ariary. Ny fokotany sasany ametrahana sora-bolana loha sy fitomboka mihitsy ny garine pokotany mba hanamarinana ny fanefana ny vola. Hoy ireo vahoaka ny rotra teny amin'ny pokotany. 11:45 eto zany fa noho ny am'le tosika fameno sy vaty fameno tony zany zay ny tegna mampimenomeno ny olo satria misy raha somary sarotsarotro ihany ny fandinihana azy azony tamin'ny voalohany teto zany tamin'ny président fokotany le voafidinay jiaby taloha teto ny ferina ho zato ihany zany ny olo mahazo eto amin'ny fokotany zany zany hoe zany ny olo marefo zany kanefa rehefa natao zany le izy tsy arakaraka le olo marefo ihany koa zany nahazo am'le izy fa olo tafa zany mahazo satria afara misy olo zany olo voatendry ny tonga teto olo voatendry tonga zany ndraiky olo an-tanàna aketo foa malao de mbola tsisy zavatra niova zany fa mbola ny teo ihany zany teo zao zany tonga eto zay solo-tegna ny parcelle 11:45 Andranomadio zay zany dia hitarainany aminareo anareo olo maventy fanjakagna mitondra agny zay mangataka aminareo fa sahiragna zay madinika ty fa efa mamaro-panagnana zay am'izao tsisy
na fagnampiagna jiaby zay nandalo tsy nahazo zay ary aminay eto misy olo antitra rehefa mandehana amin'le président ny olo antitra anay dia tenenina hoe tsisy diran'olo antitra aty. Voapanga ho mitetra n'olona akaiky azy indray kosa ny sefokotany sasany mba hampidiran'izay tiany any anaty lisitra ka manome iray alina ariary indray izay afaka hifampirarahany. Mitaraina amin'ny fitondrana ny vahoaka mba hamahany izany olana lehibe izany. Mangataka izy ireo mba hanesorana ao anatin'ny 270 ora ireo filoam-pokotany izay tsy manao ny asany sy manavakavaka. Aiza le fahamarinana, aiza le mangarahara président satria ianao no fidinay, ianao ny fantatray ka aoka ny zavatra izay teneninao mba misy olona tena matotra mizara anazy vahoaka. Izy carnet recensé indroa. Tsisy zavatra zay nefa carnet recensé indroa. Zay ny magaganay zay. Ary aveo misy an'izany hoe manoratra zay anaranay avy anaranao soratana ny anaranay rehefa aveo tsy hita bile zavatra. Anaran'olo kapa misoratra any. Dia amenao 50 000 zara ohatra ka azonao le 500 000. Tetezinao le vahoaka amenao an'le vola. Raha vao tianareo tonononay ny anaranjareo raha ohatra ka zay. Fa zay tsy anono. Fa aleo izy atsapatena mba hiala amin'io. Averena président taloha fitondranay. Dia samy sahirana daholo. Tambazina hoanina tay ny patron vao magnomesasaka karama. Samy sahirana zahay. Tsisy hoe avakavana zany samy sahirana zao. Samy mihiboka. Aza avakavana zany amin'ny fokotany fa sy mety. Teto Antananarivo indray, nisy mponina avy any amin'ny fokotany Nanisana sy Analamahitsy nahazo taratasy fitoriana ho nanompan'ny lehiben'ny fokotany nandritra ny fizarana fanampiana Vatsinjo andehan'ny faharoa. Mbola andrasana ihany koa ny mety ho vokatr'izay. Nanomboka androany ny fanitsiana sy ny fanavaozana ny lisitra eny anivon'ny fokotany eto Antananarivo ary nahetsika avokoa hatramin'ny minisitra tanjona ny azon'izay tsy mbola nisitraka ny fanampiana araka ny fanatsiadiana izay nataon'ny Andry Lalain'Andriamasy sy Misara Safinjatovo. Ny famotoana tamin'ireo sefokotany ao anatin'ny boriboritany fahefatra eto Antananarivo renivohitra androany ny ministra ny rano, fidiovana sy fahadiovana ary lehibe ny distrika na Antananarivo efatra. Antom-piaonana ny fiaraha-mijery ny isam-ponina sy ny fianakaviana manerana ny boriboritany. Tsikaritra ho nisy ary maro ny tsy fitoviana. Misy ny olona manko nohon' izao fisian'ny fizarana Vatsinjo zao dia mamorona carnet fokotany ary lasa ny olona tokony sitraka indray ny lasa tsy misitraka ary izay mihitsy zany tena hidinana eny fotony hijerena tsara ary hijerena koa n'ilay zay carnet izay sandoka moa zany teo moa zany niarany resaka tamin'ny président fokotany rehetrarehetra miaraka tamin'ny délégué ny 4e arrondissement sy ny ao amin'ny distrika hijerena tsara hoe inona keny tena olana eny fotony eny ary inona koa ny zavatra tokony fanatsarana ilaina satria fifanampiana ao anatin'ny mangarahara ny tanjona mba hisitrahan'ny olona tsirairay ny io Vatsinjo io. Aorian'izao dia irotsaka itety tokantrano mihitsy ny ekipa fokotany sy ny boriboritany fahefatra ary ny distrika sy ireo avy amin'ny ministeran'ny rano fidiovana ary fahadiovana. Paikady vaovao entin'ny fotoanam-panjakana mba hanitsiana ny lisitra anivon'ny fokotany izany fitetezana fokotany izany. Mba hamantarina ireo olona tokony hisitraka amin'ny fanampiana Vatsinjo andehan'ny faharoa sy izay mbola ho avy manaraka. Nisy tao anatin'ny fiaraha-miasa ataoko hoe karazana fanampiana mena ho an'ny vahoaka dia nisy an'ilay hoe tosika fameno izay eo amin'ny vola iray hetsariary eo no nanzaraina ho annay tokantrano izay marefo moa zany. Dia ireny olona nisitraka an'izay tosika fameno izay dia tsy ahazo intsony an'ity Vatsinjo ity ary izay no anisany ho jerena satria nisy marika izy ireny misy lisitra n'ilay olana azo dia izay no rekopena aty amin'ny fokotany dia ao anatin'izay ihany koa ny olona tena sahirana zany nisitraka an'ilay izy hita tsy hijery mihitsy ny fotony izay hoe misy olona zao karama izy amin'izao fotoana zao mandray karama tsara izy nefany mbola lasa indray izy misitraka an'ilay izy dia ilay olona tokony ahazo lasa tsy mahazo tena hijery fotony an'izay olana izay zany dia. Mainga avy anivon'ny ministerin'ny atany sy fijara-pahefana ny paikady sy ny fantanterahana izany. Ho tetezina tsirairay tokantrano ka tsy maintsy alaina tsirairay naran'ireo olona sy fianakaviana monina na miara-monina ao anaty trano iray. Atao hoe loham-pianakaviana amin'ny tokantrano iray dia na ilay raim-pianakaviana na raha sanatria zany ny raim-pianakaviana na dinany raim-pianakaviana zany dia raha ao amin'ny trano anankiray lehibe anankiray ohatra an'izao
ao ohatra n'lay misy fianakaviana ohatrany hoe raitapo anaky roa izy na telo nefa efa samy manambady amanjanaka daholo satria trano-pianakaviana lehibe io tsika malagasy tsy ohatran'izany raindray mantsy dia samy manana tokantrano ray avy izy a fa ny loatranony no anankiray. Zany hoe raha telo izy ny tokantrano anatiny ao dia manana ilay fanisana tsirairay avy. Tokantrano telo samy hafa zany izy a fa trano anankiray. Aorian'izay dia atao anaty haikajy mirindra ny taratasin'ny trano tsirairay. Ho ataontsika mitovy daholo manomboka izao rehefa vita ity asa tao androany ity mitovy daholo ny hoe ahoana ny endriky ny karnian'ny fokotany aloha voalohany indrindra ary zany karnian'ny fokotany zany a dia asiantsika nireny QR code reny mihitsy dia flashena fotsiny dia vita daholo momba azy rehefa avy eo. Manarak'izay miainga amin'izy io ihany koa dia androany koa ny asa tao eto ministeran'ny tany sy firazafana manatsara isika n'ilay registre eny amin'ny fokotany. Raha tsy miteny afa-tsy ny hoe eto Antananarivo na mitovy any faritra rehetra koa izy io dia tsy mitovy ilay registre, tsy mitovy ny endrik'ilay registre na ny zavatra misy ao anatin'ilay registre raindray ary matetika dia tsy mitovy. Noho izany ho ataontsika manaraka ny tena fenitra, manaraka ny toetrandro amin'izao fotoana izao izy. Dia rehefa avy eo koa miaraka amin'izay ataontsika ampidirina amin'ny haikajy mirindra izy io rehefa avy eo digitalisation zany dia mirafitra tsara izy rehetra amin'izay hita tsara daholo hoe iza ny olona ato amin'ity trano ity, iza avy ny olona ato amin'ity tokantrano anankiray ity. Fomba fitantanana vaovao tsy mbola nisy teto Madagasikara ka efa nampantanain'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina izany. Manome tanana betsaka amin'ny fanatanterahana izany ho an'ny eto Antananarivo ny governorany faritra Analamanga sy ny ekipany. Any ivelany ny alatsinainy teo no namoaka fanambarany Russia fa tsy ho ela dia afaka mokatra vaksiny hiadiana amin'ny coronavirus anjatony isam-bolana sary lasa fifaninanana maneran-tany ankehitriny ny fikarohana sy ny famokarana vaksiny. Raha ny tatitra navoakan'ny OMS kosa dia vaksiny 9 amin'izao fotoana no anaovana andrana klinika raha toka 730 ankilany no mbola andalam-piomanana ny fanaovana izay andrana klinika izay. Elle était la première à lancer des essais sur les humains en mars. Mihazakazaka ny famokarana vaksiny fanefitry ny coronavirus saika maneran-tany amin'izao fotoana. Isan'ny lohalarana amin'izany i Russia izay nilaza ny alatsinainy lasa teo fa mamokatra vaksiny anjatony isam-bolana tsoatsy hiadiana amin'ny valanaretina Covid-19. Vaksiny antapitrisany maro kosa manomboka amin'ny fiandohan'ny taona 2024. Efa misy orinasa biomedikala miisa 3 any Moscou ankehitriny afaka hamokatra izany manomboka amin'ny volana septambra ho avy izao. Vaksiny fanefitry ny Covid-19 miisa 9 kosa ankehitriny no voalazan'ny OMS fa anaovana andrana klinika raha mbola misy 30 ihany koa andalam-panomanana izany. Marina fatao amin'ny olona avy hatrany ireo andrana ireo. Hitaraka izany fa samy karoka izay fomba rehetra ahafahana miady amin'ity tsy mikaretina coronavirus ity avokoa ny firenena rehetra manerana izao tontolo izao. Raha tsy ahivina 7,9 sy 7 alina sy 7 sy 7 tapitrisa mahery ireo olona efa nitondra ny tsy mikaretina coronavirus maneran-tany raha ny antotanisa voaray farany. Raha toa ka 4,7 sy 7 alina sy 4 sy 2 tapitrisa no efa sitrana. Mahery ny 4,3 sy 2 sy 2 alina sy 7 kosa ireo efa namony ainy. Ni les plus sûrs. Ny tombo 20 ny isan'ireo olona vaovao mitondra ny tsy mikaretina coronavirus eto Madagasikara. Raha ny tatitra avoakan'ny CCO isan'andro dia manatombo hatrany ny isan'ireo sitrana raha oharina amin'ny tranga vaovao izay miisa 420 sy 200 izany androany. Ny ampiray kosa ny nodimandry lavon'ny coronavirus arak'izany dia miisa 530 ny fitambaran'izy ireo hatreto mitondra ny antsipiriana mikasika an'ireo antotanisa vaovao maneho ny fivoaran'ny coronavirus eto Madagasikara ianarabary sosy Dota Rajarinjato. Efa mihoatra lavitra noho ny marary ankehitriny ny fitombon'ireo sitrana amin'ny tsy mikaretina coronavirus isan'andro raha ny tatitra ofisialy avoakan'ny CCO.
Androany nahitana olona vaovao 220 voamarina mitondra ny tsy mikaretina tamin'ny valina fakana singa miisa 770. Ny sitrana kosa 420 ka ny hena 120 amin'izao fotoana izao ireo marary mbola manaraka fitsaboana. 220 no isan'ireo tranga vaovao voatily ireo olona voatily nitondra ny tsy mikaretina coronavirus. 420 kosa no sitrana soamantsara, anankiray no lavo ny valanaretina, miampidimy ny forme grave ary miena 30 kosa nisan'ireo atao hoe ka aktifana ka en traitement. Faritra Analamanga trano no mitarika amin'ireo antotanisa vaovao ny Covid-19 voaray androany ireo. Avy any amin'ny faritra Atsinanana kosa ny olona iray izay namony ainy araka ny tatitra avy any amin'ny CCO hatrany. Ankehitriny dia takiny efa natombokontsika andro vitsivitsy izay dia andeha atombokontsika aloha ny faritanina Antananarivo izay mbola ivony ity valanaretina Covid-19 ity eto Madagasikara ny fanomezana any Tsipriany. Faritra anankitelo nazahoana ny vaovao zany na ahafahana nanao ny vitsinjarany faritra Analamanga, faritra Itasy, faritra Bongolava. Faritra Analamanga dia 270 ny tranga vaovao tao anatin'ireo 220 ireo no hita teto amin'ny faritra Analamanga izay mizara amin'ny Antananarivo renivohitra, Tsimondrano, Avaradrano ary ny distrika Anambohidratrimo. Nisy kosa nefa ny lavo tany amin'ny faritra Atsinanana, avy any amin'ny faritra Atsinanana zany ilay lavo anankiray androany ary tsy adinotsika mihitsy moa iraina ny mirary fiononana feno ho an'ny fianakavian'ireo rehetra izay lavo ary indrindra moa ty lavo ray androany ity. Mila mailo hatrany ny tsirairay na dia efa azo lazaina aza fa ahitana fivoarana ny fifehezana ny valanaretina raha araka ny tatitra ofisialy avoakan'ny CCO. Mampisalasala mantsy raha ny hita sy ny iainan'ny olona ety ivelany no jerena. Tsy voahaja intsony ny sakana ara-pahasalamana mipetraka. Tsy fidinana an-dalambe fa fakana sosikevitra avy amin'ny tsirairay anarenana ny firenena no atao amin'ny alatsinainy 10 aogositra izay tarihan'ny RMDM na ny rodoben'ny mpanohatra ho an'ny demokrasia eto Madagasikara. Ampahafantarina tsy ho ela araka izany ny toerana anatanterahana ny hetsika hoy ny tompon'andraikitra. Amafisin'izy ireo ihany koa ny fanajana ny fepetra ka efa andalam-panomanana ny efitrano andraisana ireo olona izay tsy mihoatra ny mitatitra ny vaovao mikasika izay ny sarin'ny kasambola manana. Itsinjara anatina komisiona vitsivitsy ireo olona hitondra ny sosikeviny anarenana ny firenena amin'ny alatsinainy 10 aogositra izao. Ao ny komisiona momba ny toe-karena, misy ihany koa ny komisiona momba ny fitantanana sy ny fifehezana ny valanaretina coronavirus. Sokajin'olona maro rahateo no miara-dia amin'ny RMDM anatanteraka ny hetsika amin'ny 10 aogositra. Mpandraharaha, fiarahamonim-pirenena, sendika, fikambanana samihafa ary ray aman-dreny am-panahy. Io tsy misy resaka fidinana an-dalambe, sosikevitra avy amin'ny tsirairay ahafahana manarona ny firenena ity fa tsisy fidinana an-dalambe. Tsy miditra amin'ny fikambanana politika fa mahita ny zava-misy eto amin'ny firenena dia tsy maintsy mijoro. Mikorotana tanteraka na amin'ny fiarahamonina na ny sosialy dia tsy maintsy mijoro satria fotoana ijoroany ny ray aman-dreny am-panahy zao. Tsy mbola milamina ny fiainan'ny vahoaka ary vao maika sahirana azy hoy ny RMDM. Tanjona araka izany hitady vahaolana. FDB voizina rahateo no hoe fitiavan-tanindrazana. Andao tsika hijery ny ahoana ny hanavotana n'ity firenena malagasy ity. Fa ny fitantanana amin'izao dia tsy manavotra ny firenena mihitsy. Endriky ny hetsika mbola hifantarina rehefa avy eo satria misy le hoe zavatra lazaina mialoha dia sakanana taon'izao fa ho hitantsika eo inona ny fomba anaovana azy fa tsy maintsy hampitan'io amin'ny izay tokony hampitana azy zahay amin'le fomba tokony hanaovana azy ho hitantsika eo fa mbola tsy lazaina eto zao. Amafisin'ny RMDM fa anatin'ny fananjanany fepetratrany no anatanterahana ny hetsika ny alatsinainy izao ary efa andalam-panomanana ny efitrano andraisana ireo olona tsy mihoatra ny 10.
Fa tsy tafapetraka ny fitoriana izay nataon'ny mpanolotsain'ny tanàn'Antananarivo voafidy amin'ny anaran'ny TIM noho ny tsy fisian'ny fiandrasan-draharaha teny amin'ny fitsarana amisaana ny ady amin'ny fanjakana. Antony fitoriana kosa ny tsy fanarahan-dalàna teo amin'ny fampitam-baovao ny ben'ny tanàn'Antananarivo renivohitra, ny amin'ny anaisotra ny mpivarotry ny pavion eny amin'ny esplanade Analakely. Mitondra ny fanampim-baovao mikasika izay i Andrialain'Andriamasy sy misy Arazafinjatovo. Na dia efa niatrana tetỳ amin'ny fitsarana amin'ny sahan'ny ady amin'ny fanjakana, tetỳ anosy aza ireo mpanolotsain'ny tanàn'Antananarivo avy amin'ny antoko TIM sy ireo mpivarotra teny amin'ny pavion esplanade Analakely ary mpisolo vava azy ireo dia tsy tafapetraka amin'ny fitoriana noho ny tsy fisiany fiandrasan-draharaha tao amin'ny fitsarana. Ankoatra ny tsy fanajana sy tsy fanomezan-kasina ireo mpanolotsain'ny tanàna dia mandika lalàna maro sy mifanohitra amin'ny fanarana nisy teo amin'ireo mpivarotra sy ny kominina Antananarivo renivohitra ny fampilazana avy amin'ny fiadian'ny tanàna ny tsy maintsy ialan'ireo mpivarotra eny amin'ny esplanade Analakely ao anatin'ny 3 volana. Voalohany dia tsy voaja ilay convention de partenariat resahako zay. Ny antony dia satria 10 taona no fifanarahana ny fanarahana commune urbaine Antananarivo tamin'ireo olona ireo. Dia araka voalazako teo hoe volana vitsivitsy teo aoriana foanan'ny commune ilay izy. Marina fa misy amin'ilay andininy fahavalo ao anatin'io convention de partenariat io hoe afaka raisin'ny commune le toerana raha ohatra ozy izy ka misy ilay atao hoe intérêt général sy ny intérêt public zany manery ny commune tsy maintsy handray an'ilay toerana. Fa tao anatin'ilay fanapahan-kevitra izay niraisin'ny maire kosa dia ny énonceny fotsiny ilay hoe intérêt général fa tsy misy famelabelarana na fatanisana na filazalazana momba n'ilay fisian'ilay intérêt général zany ao anatin'izay zavatra izay. Tsy explicite zany raha izay ny terme itenenako azy ilay fanapahan-kevitra izay niraisin'ny maire. Tsy voaja zany ilay convention raha izay zavatra jerentsika izay voalohany aloha zay. Faharoa, raha nandray an'io convention nanao an'io convention de partenariat io ny commune urbaine Antananarivo dia tamin'ny alalan'ny délibération nataon'ny conseil municipal. Raha ao anatin'ny principe zany na droit public dia hoe misy ny fombafomba sy ny fepetra noraisina tamin'ny fandraisana fanapahan-kevitra anankiray. Raha nafoana ny fanapahan-kevitra iny dia tsy maintsy arahana ihany koa izay fepetra sy fombafomba tamin'ny nandraisana n'ilay fanapahan-kevitra izay. Izay zany ilay fanajana n'ilay ataontsika hoe principe de parallélisme de forme. Tsy nonatreo anefa ireto mpametraka fitoriana teny fitsarana amin'ny sany ady amin'ny fanjakana ireto fa nanambara tamin'ny alalan'ny mpisolo vava azy ireo ny tsy maintsy hatafapetrahana izany sady mbola malalaka raha teo ny fehim-potoana voalazan'ny lalàna. Tsy tontosany fanaterana ilay fanangonantsony teny amin'ny KNAPS izay nokasain'ny mpiasa tsy miankina sy ny randrana sindikaly. Vao maraina dia efa feno mpitandro ny filaminana teny an-toerana. Mariana fa votoatin'izay taratasy izay ny fitakiana ny amoahana vola ao amin'ny KNAPS ho fanampiana ny mpiasa amin'izao vanim-potoana ny amiana ara-pahasalamana izao. Tombanana itoy amin'ny herinandro kosa ny hesika ary hisy hatrany ny fanangonana sony ka iray alina no tanjona hoy ny fanazavan'ny sekretera jeneraly USAM. Nanao hetsika fanangonan-tsoniny avy amin'ny randrana sindikaly miaraka amin'ny mpiasa avy amin'ny sehatra tsy miankina tamin'iny herinandro iny. 7 arivo eo ireo sony voangona treto ary ny famitona tetỳ amin'ny KNAPS izy ireo anatitra izany. Votoatin'ny taratasy zany dia hoe ity taratasy no soniavin'ny mpiasa famoahana ny vola ao amin'ny KNAPS, fitakiana famoahana vola ao amin'ny KNAPS ho fanampiana ny mpiasa amin'izao amiana ara-pahasalamana izao. Iarahantsika mahalala fa tsy nisy fanampiana mihitsy nomeny ny fanjakana ny mpiasa. Misy 1500 milliards d'ariary ao amin'ny KNAPS ao. Tombony fotsiny io fa tsy hoe kory hoe le vola fandrotsakitsika ao amin'ny KNAPS fa tombom-barotra vokatra ny fampiasam-bolan'ny KNAPS zany ny volantsika nampiasain'ny KNAPS dia manana ny tombony io dikan'izay misy vola azo omenantsika ao zany. Vao maraina dia efa feno mpitandro ny filaminana ny faritra manodidina ny KNAPS. Tsy afaka nametraka ilay taratasy kosa ireo mpiasa sy ny randrana sindikaly satria tsy nisy tompon'andraikitry ny KNAPS nandray izany.
tahaka izay ihany koa nefa ny teny amin'ny primature hoy ny fanazavana voaray. Tsy tao ny praiministra izay andrandray ny randrana sindikaly andray mivantana ny taratasy avy amin'izy ireo. Zao zahay mpiasa manana nitahiry atao amin'ny knapsa zany dia sakanana tsy avela hiditra ao amin'ny knapsa. Polisy sy miaramila sy zandary ny tonga teto vao maharaimbe anakana ny fanateranay an'ity taratasy ity ao amin'ny knapsa zany androany. Fanananay volanay ny ao amin'ny knapsa kanefa anatitra taratasy ary zahay tsy avela hiditra n'izany knapsa zany fa sakanana herim-pamoretana zany dia famonoana anay mpiasa ataon'ny fanjakana malagasy zany zavatra zany. Manahoana kosa ary ny hevitry ny randrana sindikaly momba ny fampisamboram-bola ao amin'ny KNAPS ho an'izay mpiasa very asa. Fepetra amin'izany hoe hatramin'ny karama iray volana ny abesany ary averina tsikelikely. Na ambony na ambany ny zanabola na tsy misy koa ary ny zanabola dia tsy mety aminay satria tombom-barotra avy amin'ny fampiasana volanay nataon'ny KNAPS ny ao amin'ny KNAPS ao ny mpiasany zao efa ny amorotevany ny ataon'ny fanjakana zany tsy misitona fa mandaka amin'ny mpiasa ilatsaka ny anaty tevana zany zay zany ny fihetsiky ny fanjakana. Tsy tontosy izany aloha ny fanaterana ilay ankotsony tsy maintsy namonjy fodiana raha teo rehefa nigadona ny tamin'ny iray atoandro. Tombana itoy amin'ny herinandro ny hetsika na izany aza ary mifanindra an-dalana amin'izay isy hatrany ny fanangonan-tsony ka iray alina isa no tanjona. Lafim-baovao mikasika ny trangam-piarahamonina zandary iray no lavon'ny balan'ny polisy na ray antso fitarainana manoloana fanafiana nataona jiolahy misandoka ho polisy teny Anosipatrana ny sampana eloka Behivava nandritra ny fifanenjehana no nahavoatifitra ny iray tamin'ireo olon-dratsy. Fantatra fa zandary amperinasa ilay voatifitra. Olona roa hafa kosa no voasambotra ka fantatra ihany koa fa polisy ny iray tamin'izy ireo. Arahantsika ny famitiana-baovao mikasika izay. Nanao fanamiana polisy ireo jiolahy ary nanakana fiara teny Anosipatrana. Lasibatry izy ireo tamin'izany ny fiara iray manokana izay nitondra lelavola manodidina ny 430 tapitrisa ariary. Nambanan'izy ireo ny basy ny olona tao anaty fiara ary nalainy ny sakoson'izy vola. Nampandre mpitandro ny filaminana ireo voaroba ka nanomboka teo ny fifanenjeny. Ny polisy n'Anosipatrana, ny compagnie urbaine d'intervention, ny polisy misahana ny eloka Behivava no anisany nandray anjara tamin'izany fanenjehan'izany. Rehefa nifanehatra tamin'ireo jiolahy, saika hampiasa ny basy teny amin'ireo olon-dratsy, mbola nanao fanamiana polisy ka voatifitra teo amin'ny feny. Nentina teny amin'ny hôpitaly ty farany ary teny izy no namony ainy no ny ratra nahazo azy. Tom-pizavana sy ny fanadihadiana momba ilay jiolahy no nafantarana fa zandary io voatifitra io. Araka ny angom-baovao dia Roland mitondra moto manao fanamiana polisy no nanao ny fanafiana ka ity zandary ity zany no tratran'ny polisy raha tafaporitsaka kosa ny jiolahy ray hafa. Ny toy ny fanadihadiana nataon'ny polisy avy ao amin'ny sampana eloka Behivava sakelika faefatra ka hita ihany koa ireo olona misa roa naman'ity zandary ity. Fantatra fa polisy efa voaroaka ny ray. Polisy misahana ny ady amin'ny asan'ny jiolahy mihitsy aza. Nataony velam-pandrika ary voasambotra ihany koa ireo Roland izay nahitana baspoleta sy bala misa enina teny amin'ilay polisy tsy amperinasa intsony niaraka tamina fiara Peugeot 309 iray izay anaovan'izy ireo ny asa ratsiny. Mbola nisy lelavola mandidina ny 20 tapitrisa tafaverina ihany koa. Samy nanao fanambarana avokoa na ny zandary na ny teo anivon'ny polisy pirenena amafisin'izy ireo fa tsy misy ny fanavakavahana ary dia naseho avokoa ireo olon-tsotra tahaka ny fanehoana ireo mpitandro filaminana izay manao ny asa ratsiny. Tsy miraitsy kombakomba amin'ny mpanao ratsy ny polisy raha ny fanambarana, indrindra fa raha mpitandro filaminana tokony hiaro ny olom-pirenena indray no mambotry ny vahoaka. Ny jeneraly Richard Valomanana, sekretera-panjakana miadidy ny zandarmariam-pirenena izay nanambara ihany koa fa nanampy nanadio ny ratsy tao amin'izy ireo ny fahatratrarana ity zandary ity. Manodidina ny 30 kosa ny trano miorina tsy ara-dalàna tsikaritry ny mpianatra eny amin'ny cité Ambohipo manome vana ny tsy fandriam-pahalemana ny fisian'ny sivily hafa mivezivezy eny an-toerana raha ny fitarainana ireo mpianatry ny université vao afaka mahalialina noho ny zaza tsy ampy taona tsikaritra ho ny tilitily tokantrano hotafiana. Nanapa-kevitra arak'izany ny mpianatra eny amin'ny cité Ambohipo fa amefy ny toerana misy azy ireo ary isy ihany koa
ny fisafona manomboka amin'ny 7 ora alina hatramin'ny 5 ora maraina. Teny Ambohipo naka ny sary sy nitatitra izany amintsika ary niresaka tamin'ireo mpianatry ny université Kasambola Manana. Eninjato eo amin'izao ny fitambaran'ireo mpianatra mipetraka ety amin'ny cité Ambohipo. Araka ny fitarainany, manohy tohina ny fiainan'izy ireo andavanandro ny fisian'ny fanorenana tsy ara-dalàna ao anatin'ny faritry ny campus. Misy amin'ireo manorina trano ety aza ny hoe mpiasan'ny sampandrarahan'ny fananantany raha nisy osion-dresaka reny ireo mpianatra. Miatery ny tokotany ka tsy misy ny aération. Tsy fanekena ny fandaminana sy ny satan'ny feny mpianatra. Ny zava-misy mantsy milaza ny mahalala olona ao amin'ny topo sy domaine daholo ireo mpanorona amin'ny faritra cité universitaire ary misy mpiasa amin'ireo sehatrasa ireo azy. 30 eo zao ny fanorenana tsy ara-dalàna tsikaritry ny mpianatra ety amin'ny faritry ny cité Ambohipo. Amafisin'ny mpianatra fa tsy mazava ny fahazon-dalana momba ny fananganana ireo trano ireo. Tena ny varavaran-trano sasany rehefa tady Tsivo fenetra io tady Tsivo noho n'ilay fanorenana mipetaka eo anatin'le amin'ilay mifangaro miaro anaty campus universitaire. Fanao tady vola gargote bara rehetrarehetra tafiditra aty anaty campus universitaire daholo zany noho ny fahazon-dalana tsy dia mazava hoe iza no niraika anazy. Eo ambanin'ny bloc 83 misy building mihitsy eo. Manomevana ny tsy fandriampahalemana ny fisian'ny sivily hafa mivezivezy eny amin'ny cité Ambohipo ankoatry ny mpianatry ny université. Matetika arak'izany ireo mpianatra no lasibatry ny vakitrano ka very solosaina sy kojakojan-dakozia mandeha amin'ny herinaratra. Manoloana izay toetra raha izay nanapa-kevitra ny mpianatra ety amin'ny cité Ambohipo fa mefy ny faritra misy azy ireo. Isy ihany koa ny fisafona ho atao manomboka amin'ny 7 ora alina hatramin'ny 5 ora maraina. Afaka omaly zao zay natratra tety zaza mineur le izy. Tratrana tety dia rehefa natao ny fanadihadiana namosa izy hoe izy hay dia misy groupin'olona maromaro. Misy sasany miditra aty amin'ny 1.20 ka hatramin'ny 2, misy ny sasany miditra aty amin'ny 3 ka hatramin'ny 4 dia le zaza zay zao no isany ireo troupe tonga taty hoe tonga aty amin'ny 4 ka hatramin'ny 20. Ireo zaza reo dia manao identification ny toerana hotafihan'ilay namany zareo amin'ny alina. Ny fefenay rehefa ny fefenay ny accès aty dia ho anay mpianatra avy aloha zay mba hiboka ka mampitandrina ho an'ireo rehetra zay manimba ny fefinay fa volany miala anazy reny tsy paipaiky anay miala azy reny ka mampitandrina anareo zay minimana ho azany fa andraisanay fepetra ianareo. Manaitra ny tompon'andraikitra anokatra ny fanadihadiana sy anohana ny mpianatra hiaro ny fananan'ny université ny mpianatra ety amin'ny cité Ambohipo. Marian'izy ireo fa ny université no efa nanamainty molala ny tany antaonany maro ka tsy tokony avela isy akakeriny zany ho fitsinjovana ireo taranaka mbola hanohy fianarana eny amin'ny université. Sambo iray mpitatitra solitany no rendrika teny amin'ny morontsiraky ny nosy Maurice. Niparitaka tao anaty ranomasina ireo solitany ary loza manambana ho an'ny tontolo iainana. Arak'izany dia nifampitoana niezaka ny sakana ny fiparitana izay solitany izay ny tompon'andraikitra sy ny mponina tany an-toerana. Efa roa herinandro zao no rendrika ao Pointe Dessiny ao amin'ny Nosy Maurice ny sambo Akashio. Nanomboka ny alakamisy teo anefa no nahatsikaritra ny fiparitahan'ny solika sy menaka avy ao amin'ity sambo ity ireo tompon'andraikitra. Mihitatra tsikelikely manaraka ny morontsiraka maorisianina ny solika avoakan'ny sambo. Nahitana karazana menaka mavesatra manimba tontolo iainana an-dranomasina mihitsy aza. Solitany no mandrakitra ny fototr'ireo ala onko any an-toerana ohatra. Miara-misalama ny fitazomana ny tsy hiparitahan'ny solitany ireo mpilalatsaka an-tsitrapo sy ireo fikambanana tsy miankina ao Maurice. Andrasana kosa ny fahatongavan'ny sambo iray avy any Grèce hitroka ireo solitany sy akoranafo mbola tavela ao amin'ilay sambo rendrika. Nangataka fanampina iraisam-pirenena i Maurice manoloana ity trango ity. Tsy mbola hihitatra afa-tsy eo amin'ny manodidina Nosy Maurice aloha ny solitany raha ny tombana nataon'ireo manam-pahaizana
saingy ny fahadranmasiny La Réunion kosa no hisian'ny hambana atreto. Amaranantsika ny fampalalam-baovao ny maresaka avy any ivelany mbola miarina taorian'ny fipoahana betao Beirut ireo Libanais. Anjatony maro ireo namony ainy ary maherin'ny 4,000 ireo maratra mitoy ny fikarohana ireo tototry ny fiotsahana. Anisan'ireo naratra nandritra io fipoahana tamin'ny talata io i Joséphine Bezavavy, teratany malagasy miasa any an-toerana. Nanambara ny consulat honoraire ao Liban fa efa nahiditra hopitaly ny tenany ary efa mandray ny fitsaboana sahazazy. Tsy misy atahorana ny fahasalamany ankehitriny, manaraka akaiky ny fivoaran'ny toe-pahasalamany ny consulat honoraire malagasy. Mifaranareo ihany koa ny logité tompoko lasy tompoko vavy ankasitrany ianao, nanaraka izany hatramin'ny farany. Mitoetrany kosa ny fandarana samihafa tsy afoizandao ny Dream In. Veloma mandrapitafa indray ary. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Mandroatra tsara sady madio ny lambanao miaraka amin'ny savony Rim. 100 ariary na 20 ariary. Rim, lay savoninao vita malagasy. Bon au Bon vous présente le JT. Bon au Bon est un biscuit croustillant recouvert de pâte de cacahuète enrobé d'un fin chocolat. Bon au Bon, rempli d'émotions. Bon au Bon. Tilcor, un véritable atout esthétique pour votre habitat. Différents colorés disponibles en magasin. Batimax. Tilcor nolotranao ny le JT. Ny dentifrice force no ampiasaintsika hitazomana ny nifintsika ho salama sy mafy tsara. Dentifrice force, nify matanjaka, tsika mamiratra. Dentifrice force nanolotranao ny le JT. Ankafiziny ny le JT miaraka amin'ny fromage la vache qui rit. Sady matsiro no mampazotomana. Ufafinareta ankonanao. Monto plus tiamitsika malagasy. Ankafiziny Monto plus miaraka amin'ny le JT.